Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azon'ny zanabolana ho an'ny androany dia malefaka hatrany ny tsiokin'ny varatra aza. Fikorontanana kosa anefa ny habaka ao anatin'ny 3 andro ho avy. Mety hisy araka izany ny orana tandrifin-drahona amin'ny ilany andrefana sy atsimon'ny nosy iny. Raha ny maripana kosa indray dia hisy ny fiakarana maripana ambony any amin'ny andron'ny alarobia any, saika manerana ny nosy moa izay fiakarana maripana izay. Ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, hisy ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy, andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanana, toy izany koa ny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona na andrahona vitsy hatrany ny ilany atsimo atsinanana sy ny avaratra atsinanan'ny nosy. Hisy ny tandrifin-drahona vitsy amin'ny atitan'ny Melaky, Menabe ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, manodidina ny 3 hatramin'ny ka hatramin'ny 26 ny maripana ambony, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 30 degré kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 35 degré ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Ny andron'ny talata kosa dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izany koa ny faritra atsinanana, andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsimo iray manontolo. Mety hisy kosa ny orana tandrifin-drahona amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata manodidina ny 24 ka hatramin'ny 28 degré ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 29 ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 30 kosa ny andrefana, manodidina ny 34 degré celsius no ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Ny andron'ny alarobia kosa indray dia andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy iny. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny Taolagnaro ny maraina, andrahona na andrahona vitsy hatrany ny ilany andrefan'ny nosy. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanana ny hariva. Hibaliaka hatrany kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay andron'ny alarobia izay manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 degré ny ilany andrefana, manodidina ny 35 degré ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry Boeny. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.